Fanamafisana ny fanambarana izay fanataony teny amin'ny panoramany araka misy lasa teo mikasika ny tsy fanekendy ny seny amin'izao endriny izao ary antoko politika sy ny collectif des parlementaires dia manamafy izany fotokevitra hijoroany izany sy ary ny laza fa tsy hanatrika ny fivoriana izay antsony ny seny azy ireo ny alarobia izao. Izay no mahakasika ny fa ny atrika fiofanana ireo tompona andraikitry ny tsenam-barom-panjakanana ny PRMP mahakasika ny fampiarana ny fenitra torolalana ary fitsipika mikasika ny fananganana fotodrafitrasa maharitra tadim-baovao Claude Rasolson sy Mamy Rasamoely. Zava-dehibe ny ananan'ireo tompona andraikitry ny tsenam-barom-panjakana na ny PRMP fahalalana feno mikasika ireo fenitra torolalana ary fitsipika mikasika ny fananganana fotodrafitrasa maharitra mahazaka ny loza voajanahary samihafa. Antony, na tonga ny avy eo anivon'ny CPGU sy ny ARMP ny karakara fiofanana ho an'izy ireo androany. Izy ireo no mikirakira ny appel d'offre na ireo atota taratasy mahakasika ny tolobidy mpanjakana ary anisan'ny zava-dehibe ny fampidirana an'izany fampiarana ny norme izany ao anatin'ireny asa atao ao anatin'ny tolobidim-panjakana ireny mba ho fampiarana amin'ny tsakany sy andavany ireo fenitra fitsipika ary torolalana mahakasika ny fananganana fotodrafitrasa mba hananantsika fotodrafitrasa maharitra sy mafy ary afaka miatrika ireny loza isan-karazany eo ny rivodoza, ny tondra trano ary ny fikorsan'ny tany, ny glissement de terrain. Eto amin'ny Madagasikara dia ny fotodrafitrasa no mizaka ny tserana aina rehefa mandalo ireny roa zikarasany ireny ka izay no antony ametrahantsika ity fotodrafitrasa tsaraorona sy mafy eto Madagasikara. Laharam-pahamehana ny ananana fotodrafitrasa maharitra sy manaraka ny fenitra ho an'ireo PRMP dia tombony lehibe ny fisian'izao fiofanana izao. Hatramin'izay moa izay tao anivon'ny teo amin'ny tsenam-barom-panjakana tao amin'ny ministera dia efa nampiasa foana ilay resaka norme paracyclonique tamin'ny rehefa manao dossier d'appel d'offre dia misy foana izay norme izay tsy maintsy ny respectena indrindra fa maromaro ny resaka construction sy ny travaux aminay. Dia izao moa misy an'ity efa elaela ozy monsieur le DG ny RMP tao no nisy farany ny resaka fa atelier momba n'ity resaka norme paracyclonique ity dia ilaina be ilay izy, ilain'ny personne responsable des marchés publics rehetra satria io no manampy sy antoka hoe maharitra ela tsara le fanamboarana sy ny fotodrafitrasa rehetra izay atao eny anivon'ny ministera sy ny institution rehetra. Ho antsika eto Madagasikara dia miisa dimy ireo fenitra sy torolalana tokony ampiarany indrindra ao anatin'ny fampiarana ny plan Marshall mba hananana fotodrafitrasa maharitra.